Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo ny fanantenana na ny AWR. Indray andro raha teo mpanjonoana ireto lehilahy anankiroa dia niresadresaka. Dia olona i lehilahy anankiray hoe, raha salamiko daholo ny lehilahy rehetra dia samy te hanambady ny vadiko avokoa. Raha vonandre izany ilay lehilahy mpanjono anankiray dia hoy kosa izy namaly ilay namany hoe, raha ohatra aloha ny lehilahy rehetra dia tsy misy na dia ray akory aza te hanambady ny vadinao. Matetika tokoa ny olona ari-piaino an-tsaina dia izay azy ihany ny tiany, ary ny toe-tsaina izay manosika antsika hiteny na hanao zavatra anankiray, ny fomba hiatrehantsika toe-javatra iray, ireny rehetrareny dia mampiseho ny tena toe-tsaintsika marina, mampiseho ny tena mahaisika antsika. Noho izany dia mila mitandrina ny amin'izay ataontsika sy izay lazai ny vavantsika isika mba tsy handratra ny hafo izany, satria na ny tenanao aza dia mety ho simbany izany ihany koa. Indray androany hoy ny afatry ny tenin'Andriamanitra ho antsika hoe, koa amin'izany na inona na inona tianareo atao amin'ny olona dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany, fa izany no lalàna sy mpaminany. Matio toko fahafito andiny ny faharoa ambin'ny folo. Antokom-pihira balsama fiderana. Lay feony ny fanantenana. Jesus, you are the judge.
alasaro ny faminaninny baiboly alasaro ny faminaninny baiboly fianarana mitohitoy ireo faminaniana apokaliptika ao amin'ny baiboly no manin'ny radio advantista iraisan'ny pirenena na ny feon'ny fanantenana ho anao. Manasanao anaraka famelabelarana ratsoratra masina atolotry ny foiben'ny radio advantista iraisan'ny pirenena na ny AWR no manonka miotomanina filoha lefitry ny AWR. Namanao Eliandre Mitantso no anolotra izany amin'ny teny malagasy. Ono a, efa nisy fotoana ve nanirinao amerina indray ny fiainanao hatramin'ny voalohany? Te hahatsapa zava-baovao na fiangana vaovao indray eo amin'ny fiainanao ve ianao? Moa fantatrao ve fa te hanolotra izany ho anao Jesosy izao? Misaotra anao manaraka sy tapaka izao famelabelarana mahakasika ny alasaro ny faminaniany baiboly izao. Miarabanao ny mpiara-mianatra aminao Eliandre amin'ny Tantsoa ary manasa anao mba hanovo ny tombontsoa vaovao indray avy amin'ny fampitomboana ny fahalalàna ny sitrapon'Andriamanitra izay nataony ho antsika tsirairay. Melohan'ny hidirantsika amin'ny fiaraha-mianatra no manana ho any anio mahakasika ny batisa dia misy fangatahana kely, fangatahana fiaraha-miasa izay ataonay amin'ny mpiaino tsirairay avy. Tsotra dia tsotra izy ity, kanefa tena zava-dehibe aminay mba hahafahanay manao tombana na manao evaluation zany ny amin'ny asa fampitanafatra mankany aminao, hanatsarana an'izany. Tiana io fantatra hoe firy aminareo no efa niaino an'ireo fandarana efa nandeha teto. Tsy olana na indray mandeha na impolo na intelo no nanarahanao an'izay alasaro ny faminaniany baiboly izay, fa raha sitraka ao dia ampio fotsiny izahay amin'izay azonao atao. Raha indroatra ianao no niaino dia asio isa na marika roa fotsiny amin'ny SMS alefanao aty aminay. Asio hoe roa fotsiny raha indroa ianao no niaino. Raha impito ianao no niaino dia asio hoe fito fotsiny, marika fito fotsiny dia alefaso amin'ny SMS makaty aminay. Dia tahaka izany hatrany. Ny ray amin'ireto laharana telefonina ireto no andefasanao azy: 034 06 787 62, 034 06 787 62. Ny faharoa 033 07 170 70, 033 07 170 70. Ary ny farany orange 032 86 819 50, 032 86 819 50. Averintsika amin'ny teny malagasy. Ny voalohany amin'ny telma: aotra, telo, efatra, aotra, enina, fito, sivy, fito, enina, roa. Ny RTL: aotra, telo, telo, aotra, fito, iray, fito, aotra, fito, aotra. Ary ny orange: aotra, telo, roa, valo, enina, valo, iray, sivy, dimy, aotra. Dia misaotra anao sahady izay amin'izay fiaraha-miasa tena ilaintsika izay hanatsarana ny fampitana ny afatra mankany aminao sy ny avany aminao mankaty aminay. Fiaraha-miasa mantsy a no tena mampanankarena ny fifandraisantsika. Ho anao izay te andray ireo famelabelarana rehetra efa nandeha hatramin'izay, dia tsara ny alalànao fa voatahiry avokoa izy ireny. Raha nisy programa tsy tratranao dia azonao ataony mitsidika anyreto sit na roy ireto:
awr.org awr.org. Ny faharoa dity feo fanantenana .org feo fanantenana .org. Mitambatra ilay hoe feo fanantenana. Ankoatran'ireo dia azonao atao ny miditra ao anatin'ny chaîne YouTube AWRMLG AWRMLG izay no anarana ahitanao azy eo. Dia ahitana ny fandarana rehetra nandeha tetokoa ao amin'ny Facebook, ao amin'ny page Facebook. Omena ianao ny anarany AWR feo ny fanantenana, AWR feo ny fanantenana. Manasanao izay hijery azy rehetra, hamerina tsikelikely hiainao an'izany, satria mifampiankina avokoa ny lohahevitra rehetra izay alefantsika eto. Tena tsoronay fa tombontsoa lehibe ny nandany ireo fotoana niarahana taminao. Maro taminareo no naneo fa nampahery anareo ny fambelabelarana nandeha teto, ary tsy vitsy no nilaza fa be dehibe ny fahalalana izay nitovoziny. Betsaka koa ianareo ny efa nanapa-kevitra ho atao batisa, ary ireo izay nihemotra nihemotra lasa lavitra an'Andriamanitra dia nanapa-kevitra niverina. Voninahitra ho an'ilay tompony fahamarinana. Izahay dia hivavaka ho anareo tsirairay, ary tsy manadino mivavaka ho anareo izay amin'ireo olana sy fangatahana mbavaka rehetra izay alefanareo aty aminay. Miaraka manandratra vavaka isika fa rehefa mino an'ilay Jehovah afaka mamany olanao ianao dia ho ataony izany. Ho avy tsy ho ela izy hamonjy antsika, hitondrantsika ody ho any an-danitra mandrakizay. Raha tsy tafahoany intsony isika eto amin'ity tany ity, dia manantena ahitanao any amin'ilay tanàna masina misy lalam-bolamena. Asa raha manamarika ianao rehefa miresaka amin'ny olona fa saika ny olona rehetra no maniriny dia hamerina ny fiainany hatrany amin'ny fahazazany mihitsy raha azo atao, mba hahafahana manomboka fiainana vaovao indray. Nofinofo ve sisa? Izany hoe fahafahana manomboka fiainana vaovao izany, fahafahana manao fiaingana vaovao hanarenana ny tsy nety rehetra izany. Tsy ho vitan'ny siansa nao vinanao viany izany, kanefa efa nanao mpilanina hahafahanao manomboka fiainanao vaovao Andriamanitra, izany ny vaovao mafana. Tsy ho amin'izao fiainana izao fotsiny fa tena mitohy mipaka any amin'ny mandrakizay. Amin'ny fomba hoana ho ianao amin'ny fanekeny olona anankiray hanavao tanteraka ny fiainany miaraka amin'n'ilay namorona azy izay aseho amin'ny alalan'ny fanekeny ho atao batisa tahaka ny nanaovana batisa an'i Jesosy. Anisan'ny magaga ny mahita masomponina mipetraka amin'ny toerana lavitra dia lavitra, hatrany amin'ny 80 kilometatra, 80 kilometatra, 50 kilometatra, mandeha tongotra mamaky vakiala mba ho atao batisa, satria tsapany fa tena zava-dehibe izany hoe fiaingana vaovao izany ho an'ny fiainany, ary Andriamanitra mihitsy no miantoka an'izany. Nianatra baiboly tamin'ny alalan'ny radio izy ireo a, ary naniry fiainam-baovao tao amin'i Jesosy. Indray nandeha tany amin'iny faritra atsinanany Madagasikara iny, dia nisy namana anankiray nitantara tamiko ny fijoroana ho vavolombelona nataona mpitarika laika anankiray. Handeha hivavaka izy tamin'izay tamin'ny andro sabata, dia nandeha taksi borosy. Teo aloha indrindra izy no nipetraka. Rehefa nandeha izy nandeha dia nahita olona nijoro teo amoron-dalana, nivoaka avy tany anaty ala tany, nitondra pankarta izay nisoratra mazava tsara manao hoe mitady fiangonana advantista izahay mivavaka amin'ny andro sabata. Ity lehilahy ity a dia handeha hamonjy fotoam-pivavahana any amin'ny fiangonana anankiray mbola lavidavitra tsy maintsy handehanana taksi borosy. Fa rehefa nahita an'ireo olona ireo izy dia nasainina janyny chauffeur ny fiara, dia nanatona an'ireo olona ireo izy, ary teo ny nalalany fa tamin'ny alalan'ny radio no nahafantarana izy ireo ny fahamarinana izay nanosika azy hitadin'ny fomba
hanaranana izany. Ary ny vokatr' izay taty aoriana dia niorina ny fiangonana tao amin'ny tanàna nisy andireo ona ireo. Iray amin'ireo vokatry ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny radio advantista iraisam-pirenenana ny feon'ny fanantenana izany. Mipetraka amin'ny fanontaniana amin'ny fiarahantsika mianatra amin'ity anio ity. Ahoana tokoa moa izany fiaingana vaovao tian'Andriamanitra omena izay rehetra te hanana azy izany? Ahoana no hahafahanao manomboka fiaina vaovao? Azo atao ve izany? Andeha aloha hiaraka hivavaka isika milohany hidirantsika amin'ny oloha hevitra io. Rainay izay ny an-danitra, misaotra anao noho nanomezanao anay ny teninao mba hanazava aminay ny fanirianao ho anay sy izay angatahanay aminao. Tompo, ampio izahay hanana fahatakarana mazava tsara ny teninao sy ho tena tianao tokoa raha handalina ity loha hevitra ny amin'ny batisa ity. Amin'ny anaratsoan'i Jesosy. Amen. Eo anatrehan'ny fahasairanan'ny olona maro amin'ny fandraisana izay voalaza ny tenin'Andriamanitra dia misy olona izahay vakivava mihitsy hoe nahoana ary no baiboly iray ihany, tenin'Andriamanitra iray ihany, kanefa samy manana ny fandraisany azy. Tsy mahagaga izany, fa ny zavatra tsara rehetra dia misy misandoka. Maika moa fa ny tenin'Andriamanitra ary ny mpisandoka angeza lahy indrindra, ny lohan'ny mpisandoka mihitsy no miezaka manodina ny saintsika raha tsy mandinika ny tenin'Andriamanitra ambavaka isika. Ary izany natonga ny apôstôly Petera en Petera faharoa toko fahatelo andiny fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo, andiny fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Ary tokony hotsarontsika tsara ty teny ity mahatonga antsika mila mianatra tsara ny tenin'Andriamanitra. Ovakintsika: ary ny faharopon'ny tompontsika dia ekeo ho famonjena tahaka ny voasoratr'i Paoly rahalahy mahalalantsika taminareo koa araka ny fahendrena nomena azy, tahaka ny ataony ao amin'ny epistiliny rehetra koa. Fa milaza n'izany zavatra izany ao aminy izy, ary amin'ireo efa misy zavatra saropatarina izay aolan'ny olona kely fahalalàna sady tsy miorona tsara, tahaka ny anaovan'ny teny sasany eo amin'ny soratra masina koa ka mahatonga fahaverezana ho an'ny tenany. Koa satria fantatrareo rahateo izany ry malala, dia tandremo fandrao voataona ny fahadisoany ratsy fanahy ianareo ka ho lavo hiala amin'izay iorenanareo. Eto izany dia mampitandrina ny apôstôly Petera fa ny epistily ny soratan'ny apôstôly Paoly amin'ny maha-olona nahita fahalalàna manokana azy, ary Jesosy mivantana mihitsy koa ngeny nampianatra ny apôstôly Paoly, misy andininy sasany izay sarotra raisina raha toka tsy diniana tsara mibavaka. Ary indraindray aza dia ireny epistily ny soratan'ny apôstôly Paoly ireny a no raisintsika ho lasa mifanohitra amin'izay voalaza ary amin'ny testamenta taloha na ao amin'ny filazantsara mihitsy aza. Ka ilayntsika ny mianatra fa tsy misy teny mifanipaka, tsisy fahamarinana mifanipaka ao amin'ny tenin'Andriamanitra, fa isika no mila mianatra. Ndeha ary isika hijery ny tiloha hevitra mikasika ny batisa ity. Jesosy a dia tsy tokony natao batisa satria tsy nanota izy, fa izy mihitsy no nyteny tamin'ny Jaona mpanao batisa ho ataony batisa mba ho môdely ho antsika hatrany ambolomony mihitsy Jesosy. Iaraka hijery ohatra mazava tsara momba n'izany batisa sy fiainana vaovao izany sika izay hita ao amin'ny Matio toko fahatelo ambin'ny folo. Hitantsika eo Jesosy nandeha tamin'ny lalam-bovoka hiaona tamin'ny Jaona mpanao batisa voalohany indrindra. Zavatra tsy mbola fahita no nitranga. Niakatra avy tany Nazareta Jesosy mba hidina teo amin'ny onon'ny Jordana. Vahoaka maresaka sy mientanentana no tafangona teo amoron'ny ony. Variana tamin'ireo teny Jaona ny vahoaka: mibeba ary aoka tao batisa fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra, izany no antsoantso nataony Jaona mpanao batisa. Raha mbola nanao izany antso makotrokotroko izany Jaona dia nijanona tampoka. Nisy fahanginana nandritry ny fotoana fohy.
ny fantoka tamin'ny lehilahy anankiray mantsy ny maso dia lasa nanaraka an'izay koa ny maso ny olona rehetra. Tsy mbola nahatsapa olona madio sy masina tahaka an'izany mantsy jaona izay nanato namoramora azy. Tsy kiatr'ireo vahoaka izany fiatoana izany, fa izy ary ny banjininy jaona. Feo mifampanontany no rety eo anivony izy ireo. Iza ary io lehilahy io? Tena tsy fantatry reto olona ireto fa ilay mesy mpanjakany io. Kanefa na tsy mbola nahita azy mihitsy aza jaona mpanao batisa teo aloha, dia naseho ny fanahy masina taminy fa io Jesosy zanak'Andriamanitra. Ny fanonjy tamin'ny jaona ny mason'i Jesosy ary nangataka ny atao batisa izy. Niezaka mafy jaona andresy lahatra azy: "Zaho no tokony ataonao batisa hoy jaona, ka ianao indray va no makaty amiko?" Fa Jesosy namalika ny teny hoe: "Ekeo ihany ankehitriny, fa izao no mety amintsika ahatanteraka ny fahamarinana rehetra." Dia nanaiky hanao batisa azy i jaona. Nitondra ny mpamonjy nidina tao amin'ny onon'i Jordana izy, ary raha mbola nijoro tao anatin'ny rano izy roa lahy, dia arotsika an-tsaina i jaona nametraka ny tanany iray teo an-damosin'i Jesosy ary ny tanany ilany natsangany nanondro ny lanitra. Tolagaga ny vahoaka, ary dia naroboka nasitrika tao anaty rano Jesosy, dia nakarina indray. Rehefa nivoaka avy tao anaty rano izy dia vanim-potoana vaovao sy manan-danja no nisokatra eo anoloany. Eny, tonga tetỳ Jesosy, tsy ho faty isolo heloka antsika fotsiny, fa tonga izy hanome ny ohatra tokony arahantsika amin'ny fanarahana ny diany. Naterak'olombelona izy, nandalo ny fahatanorana, fa tonga eo amin'ny sehatra lehibe kokoa izy izao, hanomboka ny asa fanompony matsy izy. Fantany fa hiditra anatin'ny ady eo amin'ny fiainana izy amin'ny asa nanorana azy, ary tsarovy fa tonga olombelona izy mba hahafahana mifandray amintsika. Dia rariny loatra raha natombony tamin'ny batisa izany asany izany. Dia nivoaka namonjy moron-drano izy, niaraka tamin'ny rano ny raraka tamin'ny akanjony izay natonga fotaka kely teo amin'ny vovoka. Tamin'izay indrindra no nisokatra ny lanitra, ary jaona nahita ny fanahin'Andriamanitra nidina tahaka ny voromailala nankeo ambonin'i Jesosy. Nijoro nanatrika an'izany sady nangina ny vahoaka ny banjina ny Kristy, ary ny endriny voasaro ny avana, feno voninahitra ny tavany, ary tsy mbola fahitan'izy ireo hatr'izay hatr'izay izany. Tampoka avy teo dia nisy feo avy tany an-danitra nilaza hoe: "Itino zanako malalako izay sitrako, itino zanako malalako izay sitrako." Ao amin'ny Jaona toko voalohany andiny fasivy amroapolo, Jaona toko voalohany andiny fasivy amroapolo, dia izao ny teny nataon'ny Jaona mpanao batisa mikasika an'i Jesosy: "Indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Ilay zanak'ondry izay entin'ny olona foana isaky ny manota izy teo anivo ny zanak'Israely fahiny voatantara ry amin'ny testamenta taloha, dia maneho an'i Jesosy izay tonga hanaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Nandritry ny arivo taona mahery, dia niandry ny mpanavitra azy foana ny olombelona. Ny nampalahelo moa dia tonga Jesosy, saingy tsy tonga tamin'ny fomba izay nieveran'ny olona fa ho fomba tokony hahatongavany, fa tonga tamin'ny fanetretena tanteraka izy. Dia lasa tsy fantatry reto olona ireto, kanefa io ilay mpamonjy hanafaka azy amin'ny fototry ny olana rehetra, dia ny fahotana. Ny zanak'Israely moa tamin'izay fotoana izay dia niaina teo ambany herim-pamoretan'ny Romanina hanika naniry fatratra ny mesia izy ireo, saingy tsy karazana mesia tahaka an'i Jesosy nandrasany. Tampoka teo dia indro mijoro eo fovoana izy ireo, ilay faniriana efa nataonany maro, ilay fanantenan'ny firenena rehetra. Ny batisa dia ampahany lehibe eo amin'ny fiainana kristiana. Tsy natao ohatra ho antsika fotsiny ihany ny nanaovana batisa an'i Jesosy, fa ho famporisihana ny olona
vonona ny anaradia azy mba ho atao batisa tahaka azy. Ny batisa dia mariky ny fahavononantsika hanaiky ny filazantsaran'i Jesosy, ny famonjena izay nentiny, hanafaka antsika amin'ny fiainam-pahotana ary hiditra ny fiainanao vaovao eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Ary izany batisa izany dia fanehoana ampahabe maso ny fanapaha-kevitra atao an-tsitrapo, satria tsy antery izany. Ho hitantsika fa ny batisa dia fihetsika misy heviny, voarakitra mazava tsara ao anatin'ny Baiboly. Marobe ireo olona tratry ny fiheveran-diso ny amin'ny dikany hoe batisa, ary tsy atao mahagaga izany, araka nefa hitantsika fa Satana dia miezaka manolana ny fahamarinana izay manan-danja rehetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ary dia betsaka ny verhevitra momban'izany, na dia tena ilaina ho amin'ny famonjena izay izany. Inona ary no antony ilantsika ny batisa ary inona ny dikany? Ndeha hijeryireo hevi-dehibe voalaza ao amin'ny Baiboly isika, ary izay mamaritra ny antony hilanany batisa sy ny hilanany fiomanana ao amin'izany. Ny teny baikontsika dia tsy miova raha ao anatin'ny Baiboly dia ekeko, raha tsy ao anatin'ny Baiboly dia laviko, tsy natao azany. Aleo azava ny resaka. Izay no mahatonga anay rehefa mandefa fanontaniana isika ka miresaka zavatra tsy ao anatin'ny Baiboly fa noraisina tanyhoanina ny fomba izay nampifangaroana tamin'ny tenin'Andriamanitra, dia mametraka fanontaniana izay hoe aiza ho aiza ao anatin'ny Baiboly ity fanontaniana ho ity? Isika rehetra dia efa samy nanana faniriana hanomboka fiainana vaovao ary hanadio ny lasa ratsy. Ny bokyn'ny Apokalipsy dia mamerina imbetsaka n'izany fotoana fanararaotra izany. Izao no vakitsika ao amin'ny Apokalipsy toko voalohany andiny fahadimy. Apokalipsy toko voalohany andiny fahadimy: ho an'izay tiantsika ka namahantsika ho afaka min'ny fahotantsika tamin'ny rany. Izany dia milaza mazava amintsika fa Jesosy no afaka manadio antsika, hanomboantsika fiainana vaovao. Izao koa mivakintsika eo amin'ny Apokalipsy toko fahatelo andiny fahavalo. Apokalipsy toko fahatelo andiny fahavalo: fantatro ny asanao, indro efa nasiako varavarana mivoa eo anatrehanao. Nasiany Jesosy varavarana misokatra ho amin'ny fiainam-baovao eo anoloanao, eo anoloako, eo anolontsika. Ny bokyn'ny Apokalipsy dia maneho ilay Andriamanitra be fitiavana, izay tsy manery antsika hankato na manery ny sitrapontsika, fa manasa antsika hanatona azy malalaka, ary hanatona azy amin'izao toetra mahisika antsika izao. Aza miandry mihitsy hoe aoka ho tsaratsara kokoa, fitaka avy amin'ny Satana koa izany, satria tsy mahay manamboatra ny tenantsika amin'ny herin'ny tenantsika isika. Mila manatona azy amin'izao sika, avelao izy hanadio anao dia hadio tokoa ianao. Hoy ny voalaza ao amin'ny Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andiny fahafito amby folo. Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andiny fahafito amby folo: ary aoka ho avy izay mangetaheta, ary izay mety aoka izy hisotro maimaim-poana amin'ny ranonaina. Ny Apokalipsy dia maneho an'i Jesosy ilay zanak'ondry nahafoy ny ainy, azontsika fahafahana feno raha mino an'izany isika. Izao no aoka tsy ho adinontsika: ny olana ara-panahy vokatry ny tsy fankatoavana naseho an'i Adama sy Eva ny no nahatonga ny olana ara-nofo rehetra, ka ny vaaolana ara-nofo izany dia miainga amin'ny vaaolana ara-panahy. Izay no nahatonga an'i Jesosy niteny hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy ho anareo zany rehetrarehetra izany, zany zavatra ilainareo amin'ny ara-nofo izany. Miantso ny olon'Andriamanitra hatoky azy tanteraka, miantso azy ireo izy hitandrina mpitiavana ny didiny, manasa azy ireo Jesosy hanaiky ampahabe maso ka haneho ny fatokiana azy sy ny fiandaniana izy ireo aminy. Tsy antery. Inona ary ny tokony ataontsika kehitriny? Manoro antsika ny lalana marina Andriamanitra. Hoy Jesosy nandidiny mpianany ao amin'ny Matio toko fahavalo amby roapolo andiny fahasivy ambin'ny folo sy ny faharoapolo:
Matio 20:17-20. Ko mandehany ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo, ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amen. Izany baiko mazava nataon'i Jesosy izany anie no anton'izao famelabelarana izao e. Nanome baiko Jesosy hoe ataovy mpianatra ny olona rehetra na aiza na aiza, ary dia mianatra isika izao. Ary rehefa resy lahatra ny amin'ireo fahamarinana ara-baiboly ianao izay azonao hamarinina tsara, dia izao ny baiko ny manaraka hoe manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Inona ary nydikany batisa? Satria zava-dehibe izany. Rehefa atao batisa isika dia manambara izay hiandanintsika amin'ny fanehontsika mpahabe maso hoe mijoro aniza isika. Tsy afaka mijoro antenatenany ianao. Zay o antenatenany dia lazainy satana fefa azy, fa tsy maintsy mifidy izay hiandanintsika isika. Ka amin'ny alalan'ny fanekentsika ho atao batisa isika tsirairay a, dia amin'ny alalan'ny fanekentsika atao batisa mpahabe maso no hanehonan'izany. Mijoro hiandanin'i Jehovah hatramin'ny farany. Misy karazana batisa firy ary ao anaty Baiboly? Ny fiangonana sasany tsy fanomezatsiny fa mbola fiaraha-mianatra foana isika. Misy mamafy rano ny zazakely, ny sasany mandraraka rano amin'ny lohan'ny zaza na ankizikely, ny sasany manao batisa menaka oliva. Misy aza fiangonana mamafy felandraozy eo amin'ny lohan'ny ankizy ary milaza fa vita batisa izy ireo. Indray nandeha koa dia nisy pastera anankiray nitondra ny tanorany hoy ny an-tendrombohitra feno ranomandry, ndea nirakofany tamin'ny ranomandry ary nolazainy fa atao batisa no namelany azy ireo handry anaty ranomandry. Rehefa nanontaniana momba an'izany fanaon'izany ilay pastera dia nilaza fa tsy misy mahasamihafa an'izany hony, tsisy mahasamihafa ny rano na mandranoka na mivaingany io. Marina ve izany? Ahoana ny voalazan'ny Baiboly? Ny Baiboly dia milaza fa tokana ihany ny fomba fanaovana batisa marina, ary misy antony matoa voasoratra izany. Manazavan'izany ny Efesiana 5:5. Fa iray ny tompo, iray ny finoana, iray ny batisa. Iray ny tompo, iray ny finoana, iray ny batisa. Tsy antokom-pinoana andresahany eto fa ny finoana an'Andriamanitra. Raha mandray ny tenin'Andriamanitra isika dia iray ihany ny fomba ara-baiboly. Tsy ombokevitra amiko ve ianao fa ny fomba tsara indrindra halalàna ny fanaovana batisa marina dia ny fomba nanaovana batisa an'i Jesosy, ary azo vakiana mazava tsara ao amin'ny Baiboly izay? Izay ngeny atao hoe kristianina, manaradia ny Kristy. Raha atao batisa tahaka ny nanaovana batisa an'i Jesosy isika dia azo antoka fa tsy diso izany. Izao novakintsika eo Marka 1:9. Ary tamin'izay any andro izany dia tonga avy tany Nazareta any Galilia Jesosy, ka nataony jaonina batisa tao amin'ny onon'ny Jordana. Vakitsika koa izay voalaza ao Matio 3:15-17. Ary raha voavy natao batisa Jesosy dia niakatra avy teo amin'ny rano niaraka tamin'izay izy, ary indro nisokatra tamin'ny lanitra, ary hita ny fanahin'Andriamanitra nidina tahaka ny voromailala ka nakeo amboniny, ary injao nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe, itindro zanako malalako izay sitrako. Naroboka nasitrika tao anaty rano Jesosy, dia nisy olona nanao batisa azy fa tsy izy rery no niroboka tao anaty rano sy nanao batisa ny tenany. Ahoana tsara hoe ny zavatra niseho? Rehefa natao batisa Kristy dia nidina tao anaty rano ary niakatra avy tao anaty rano avy eo. Ny batisanao izany a no vanim-potoana lehibe indrindra eo amin'ny fiainanao, dia ianao izay te hanomboka fiainana vaovao indray. Fahaterahm-baovao no ilazana azy. Ary nahatonga an'i Jesosy niteny tamin'ny Nikodemosy indray nandeha ao amin'ny Jaona 3:3-5, Jaona 3:3-5 manao hoe,
raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'andriamanitra. Dia hoy nikôdemosy taminy, ataony olona hoana no ateraka rehefa lehibe? Moa mahazo miditra ny ankibon'ny reniny indray va izy ka ateraka? Jesosy namaly azy hoe, raha misy olona tsy ateraka ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra ny fanjakan'andriamanitra izy. Izany hoe, raha misy olona tsy manaiky atao batisa amin'ny rano sy ny batisa ny fanahy masina dia tsy mahazo miditra ny fanjakan'andriamanitra izy. Nisy zavatra anankiroa manokana nitranga tamin'i Jesosy teo amin'ny batisany ary omariantsika ireo. Voalohany a, dia ity ny fanahy masina dia nidina tao aminy, nanome azy hery tsy takatry ny sain'olombelona ary nahafahany atrika ny fankapana rehetra nalefan'ny Satana. Andriamanitra dia mampanantena fa rehefa atao batisa isika dia andray izany hery ara-panahy zany koa, izay hanomery ianao ihany koa, takizay nomeny an'i Jesosy tao amin'ny maha olona azy. Ary tsarovy fa tsy afaka ho tafajoro irery amin'ny ady ifanaovana amin'ny ratsy anie isika raha tsy misy ny herin'ny fanahy masina, tsy anana ny tsilotsaina sy ny fahaizana manavaka ny marina sy ny fitaka isika raha tsy homeny fanahy masina n'izany. Ary dia mbola ny fanahy masina koa no hametraka ny tombo-kase eo amintsika amin'ny andro fanavotana, araka ny voalaza ao amin'ny Efesianina toko faefatra andininy fatelopolo. Efesianina toko faefatra andininy fatelopolo. Tsy mba irinao ve izany hery ny fanahy masina eo amin'ny fiainanao izany? Tonga tamin'i Jesosy izany ary natao mba ho tonga amintsika koa. Nandray hery avy amin'i Jehovah izy tamin'ny batisany, ka rehefa manokatra ampinoana ny fotsika ho an'ny tompo isika dia handray ny hery ny fanahy masina koa eo amin'ny fotoana anaovana batisantsika. Milaza ny Baiboly eo amin'ny Asin'ny Apôstoly toko fahafolo andiny fahavalo amin'ny telopolo, Asin'ny Apôstoly toko fahafolo andiny fahavalo amin'ny telopolo, fa nosoran'Andriamanitra ny fanahy masina sy ny hery Jesosy avy any Nazareta. Tena mahafaly ny mandrean'izany, satria izay koa ny tian'Andriamanitra ho atao amintsika rehefa atao batisa isika. Ny zavatra faharoa nitranga tamin'ny batisan'i Jesosy dia ilay noresahan'ny rainy, ny rainy taminy ao amin'ny Matio toko fahatelo andiny fahafito ambin'ny folo. Matio toko fahatelo andiny fahafito ambin'ny folo manao hoe, itino zanako malalako izay sitrako. Isaky ny misy zanak'Andriamanitra mamaly ny antson'i Kristy ary atao batisa ka mijoro ampahabe maso, sa mijoro ampahabe maso azy, dia mifaly ny lanitra manontolo. Rehefa atao batisa ianao dia itenyindray ilay raintsika hoe, ity ny zanako, zanako lahy malalako, zanako vavy malalako izay sitrako. Ireo mpino tsirairay nandritry ny taonjato maro dia niaina tamin'ny mpifaliana tamin'ny fanoloratena feno an'i Kristy tamin'ny alalan'ny batisa. Indraindray mety ho izy rery ao anatin'ny fianakaviana manontolo, na tanàna, na foko, nan'olo-tena. Eny, Andriamanitra dia miantsony tsirairay amintsika ane, faharesen-dahatra tsirairay izany, mandeha tsirairay raha teo ny safidy sy ny famonjena ary ny fitsarana, aoka tsy ho adino izay. Azo antoka fa nanao an'izany izy tamin'ilay tandapa etiopianina izay niverina avy tany Jerosalema, voatantara ao amin'ny Asan'ny Apôstoly toko fahavalo. Namaky ny soratra masina teo ambony kalesany ilay etiopianina. Raha mbola teo mpamakinan' izany izy a, dia nibitsika tamin'i Filipo ny fanahy masina hanatona azy. Dia nohazavain'i Filipo tamin'ilay tandapa ny tenin'Andriamanitra izay nivakiny, sady namaly ireo fanontaniana momba ny Baiboly Filipo. Dia nanao antso tamin'ity lehilahy ity mba hanolotra tanteraka ny fiainany ho an'i Kristy. Namaly antso avy hatrany ilay etiopianina ary nafaly azy izany fifandraisana vaovao amin'i Jesosy izany, dia naniry atao batisa izy. Dia izao novakiintsika voalaza ao amin'ny Asan'ny Apôstoly toko fahavalo andinyny fahenina amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahasivy amin'ny telopolo mitantara ny zavatra niseho. Asan'ny Apôstoly toko fahavalo andinyny fahenina amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahasivy amin'ny telopolo. Ary raha nandeha teny an-dalana izy dia tonga teo amin'izay nisy rano, ary oa ilay tandapa, indro rano, koa inona no misaka anahy tsy ho atao batisa? Dia hoy Filipo, raha mino amin'ny fonao rehetra ianao dia azo atao ihany. Ary izy namalika nanao hoe, mino aho fa Jesosy Kristy no ilay zanak'Andriamanitra.
dia nasainona janona ny kalesy ary izy roalahy dia filipso ilay tandapa nidina ho ao amin'ny rano nidina ho ao amin'ny rano dia nataony batisa izy dia nivoaka avy tao amin'ny rano izy roalahy jereo a fa ireo andinin'ireo dia mampianatra fahamarinana lehibe momba ny batisa natao batisa ilay etiopianina rehefa nanaiky ampahabe maso any kristy ny batisany dia fanapaha-kevitra ny jorony ampahabe maso takizay nataon'i jesosy mihitsy ary mario tsara fa samy nidina tao anaty rano izy ireo lahy filipo dia nitarika an'ilay etiopianina nanitrika azy tanteraka tao anaty rano lalina ho mariky ny fanadiovana manontolo ilay olona amin'ny fahotany izany tandindina ho entina maneho ny fanadiovana taony kristy izay tapa-kevitra anaraka azy ny batisa ny vatan'ilay olona rehetra ny tsy maintsy asitrika satria ilay olona manontolo mihitsy angeny nanote fa tsy ny sasatsasany eo amin'ny vatany ihany ny faritra rehetra amin'ny vatantsika no asitrika anaty rano satria ny faritra rehetra tamin'ny vatantsika angeny nanote te ho voadio tanteraka isika ary andriamanitra mitahaka ny fanitrihana tanteraka amin'ny fanaovana batisa izy nanome ny môdely angamba tsy mbola mety nahalalandika ny teny hoe batisa koa angamba ianao ny teny hoe batisa dia avy amin'ny teny grika hoe baptizo izay midika hoe mandroboka manitrika mandetika anaty rano ohatra raha misy vehivavy grika maniry ny hanova tanteraka ny lokony akanjony anankiray dia tsy ho fafazany loko fotsiny ilay lamba dia lasa isy faritra tsy voaloko fa ho arobony tanteraka anaty ranondoko ilay izy izy manontolo ny fanaovana batisa sitrika dia fomba fanao teo anivon'ny fiangonana fahiny ny arkeolojia na ny fikaroanareo rakitry ny ela dia nahita toerana fanaovana batisa tao anatin'ireny fiangonana tamin'ny taonjato voalohany ireny ireo fiangonana fahiny dia nampiseho ny fomba fanaovana batisa tamin'izany nahitanan'izany batistera izany na toerana fanaovana batisa ny fiangonana kristianina fahiny tany akaiky ny efesosy akaiky ny morotsiraka ndrehefa ny turkia amin'izao fotoana izao miendrika mpisinina ny firafiny araka ny filazan'ireo arkeologa sy mpahitantara mampiseho ny zavatra nisy tamin'izany andro izany ary olondehibe olondehibe ihany natao batisa asitrika anisan'ny fiangonana kristianina voalohany tany filipi izy io tamin'ny sisa tavelan'ilay fiangonana nahitana batistera na toerana fanaovana batisa tamin'ny androndreo kristianina ny testamenta vaovao izay nanaovana batisa sitrika andreo mpino tamin'izany fotoana izany ny fiangonana saint john of laterana no fiangonana faharoa lehibe sy malaza indrindra ny roma manakaiky ny katedraly saint pierre ny misy azy raha mandeha mamaky an'ilay lalatsara kely ao ambadiky ny fiangonana ianao dia hita zavatra tena miavaka toerana fanaovana batisa tsara tare mampiseho mazava fa ny katolika romanina dia nampiatra ny batisa sitrika taloha ary mbola nanoy an'io fomba fanao io izy ireo hatramin'ny taonjato fahatelo ambin'ny folo ny fisian'ny batistera tamin'ireny fiangonana taloha ireny a dia mampiseho fa nampiatra ny batisa sitrika tao amin'ny baiboly anjato taonany maro izy ireny asa na efa nahita ny tilikambony pisa mitongilany ianao any avaratra italiana misy azy malaza be ho toerana io ary misarika mpizaha tany be dehibe isataona mitongilana io tilikambo ary miankina amin'ny zorony nefa tsy mienjery tsy mihetsika dia maliana ny olona mijery an'izany saingy mety tsy mahazatra anao kosa lay batistera hita ao ambadika ilay tilikambo izay nanaovan'ireo katolika romanina batisa asitrika nandritry ny taonjato maro ny anankiray amin'ireo batistera miavaka indrindra eran-tany a dia izay hita ao kapadokia tanàna fialofana lalina tanaty zoy any atsimo atsinanany turkia taony nahitan'ireo kristianina fialofana natoerana hiafenana tamin'ireo mpanenjika mpampahory azy tamin'ny vanim-potoana antenatenany izay antsoina koa hoe vanim-potoana ny aizina izay nanenjehanareo protestant izay nijoro tamin'ireo fahamarinana ara-baiboly madio izany vatolampy voasokotra izany a dia nahitana tanàna fialokalofana miafina izay toerana fivavahana izy ireo ahitana vato voasokotra miendrika batistera
izay toerana nanaovana batisa sitrika ireo kristianina mahatoko tamin'izany fotoana izany. Ny batisa sitrika nataon'ireo fiangonana tamin'ny andron'ny testamenta vaovao, jesosy dia natao batisa sitrika. Tahaka an'izany koa ny mpianany dia mbola nampiarina trany izany teo anivon'ny fiangonana voalohany. Ary araka ny tantarantsika azy teo a, ireo mpinona andritry ny taonjato maro dia nanaraka ny fanaon'ny baiboly avokoa. Tsy niovo izany raha tsy tamin'ny kaonsily ny ravena tamin'ny taona 1730 taorianan'i Kristy, izay nanapahana fa ny famafazana sy ny fandrarahana no atao solo ny batisa sitrika. Ny famafazana ny lasa nampitoviana tamin'ny fanitrihana mandritry ny fanaovam-batisa, dia nampidiri ny fiangonana ho fomba mety kokoa ny famafazana rano. Vokatr' izany dia maro ny olona tsy nentina tao batisa raha tsy efa akaiky ho faty rehefa lasa sarotra tamin'izy ireo ho asitrika amin'ny batisa. Tsy kelikely teny dia nandritry ny taona maro dia lasa ny ekena hitovy amin'ny batisa sitrika ny famafazana. Nandritry ny fiarahantsika ny anatra teto isika dia nahita fomba fanao maro tahaka an'izany niditra tsy kelikely teo amin'ny fiangonana kristianina izay tsy mifototra velively amin'ny soratra masina. Izany ange ny antony hamerenana antsika amin'ny tenin'Andriamanitra madiodio e, satria taony nahitana an'izany hoe batisa izany. Maninona tsy ao ntsika ny maka izay ohatra tsara indrindra tokony hanaovana an'izany? Be dehibe ny zavatra niova tsy kelikely a. Tahaka an'izany ny fivavahana amin'ny andro alahy dia ny fotokevitry ny fanahy tsy mety maty, dia eto indray a ny famafazana rano solon'ny batisa sitrika. Miantso antsika hiverina amin'ny baiboly Andriamanitra amin'ny fomba fanaovana batisa ara-baiboly marina. Inona moa ny dikany batisa ny baiboly? Izao novakintsika eo amin'ny Romanina toko fahenina ka ny andiny fahatelo sy ny fahefatra. Romanina toko fahenina andiny fahatelo sy ny fahefatra. Tsy fantatrareo va fa na iza na iza isika no efa natao batisa ho an'i Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany? Koa niarana levina taminy tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika koa amin'ny fiainam-baovao. Mazava izany. Raha miditra ao anaty rano izany ianao dia milaza hoe Tompo, manaiky ny nahafatesanao hoaty eo amin'ny azo fijaliana. Midika izany fa tiako alevina ny fomba fiainako taloha ary te hanana fiainam-baovao ao aminao aho. Eny, ny batisa dia maneho ny fahafatesan'ny fiainanao taloha feno ota sy fanomboana fiainana vaovao. Misy zavatra nataonao ve heritaona lasa izay, na 5 taona lasa, na 10 taona lasa, na 20 taona lasa, na 7 taona na 7 taona izay mbola manenjika ny eritreritrao amin'izao fotoana izao? Misy zavatra mampiady sainanao ve ka mahatonga anao tsy hahita tory amin'ny alina indraindray? Rehefa miditra amin'ny ranony batisa ianao dia maty avokoa ireo fahotana rehetra tamin'ny lasa, ary Andriamanitra mihitsy miantoka an'izany. Afaka ny elokao sy ny fanameloana anao, voafafa madio ireo lasanao taloha. Tsy hoe misy hery mazika akory ny fanaovana batisa, tsy hoe misy fanahy hafa akory ao anaty rano, fa famantarana fotsiny ihany izany, ary tena manan-danja nefa satria Andriamanitra nanome azy. Mba hiainana feno amin'i Kristy dia tsy maintsy maty aloha ny fiainantsika taloha, tsy maintsy aseho ampahabe maso izany. Nataiza nataiza eran-tany, ninoninona kolotsaina, dia mitovy ny hafaliana misorotra eny amin'ny endrika ireo vao vita batisa. Efa nahita maso an'ireny fotoana sarobidy ireny aho, rehefa misy olona vita batisa miakatra avy ao anaty rano, feno hafaliana ny masony izy ireo, neken'Andriamanitra ary feno fiadanam-po. Azonao ataony mahita fa tena tsapana izy ireo fa voadio izy, ary ny fiainany dia velo ny fiantanam-po vaovao, satria azo miantoka, azo miantoka fa tena navelan'Andriamanitra tanteraka ny lasa ratsy ny rehetra. Fiainanao vaovao no manomboka eo. Miaraka amin'ny fanampiny fanahy masina dia hiova koa ny fiainany. Ny batisa dia toy ny afo mandevona ny fahotanao eo amin'ny fasany rano. Eto aho dia matsiaro ny fijoroano vavolombelona nataon'ny pastera anankiray rehefa ny eo natao sambavy izahay any faritra avaratry Madagasikara iny. Tsy izy io pasteur io fa ny pasteur Mesmer, filohan'ny federasiona avaratry Madagasikara izy tamin'izay fotoana izay,
eo amin'ny rafim-pitantanan'ny fiangonana advantista. Noresahany tamiko fa voavy nanao batisa tanora anankiray izay nogedizainy devoly tany an-dapy izy. Mbola mpianatra io tanora io izy, ary rehefa nandre ny famonjena ao amin'i Jesosy dia tapa-kevitra fa hanolotra ny tenany ho azy ary ho atao batisa. Talohany nanaovana batisa azy dia nanapa-kevitra izy fa handory ny ody ratsy rehetra izay nitazoniny, ary tsy mora nanatanteraka an'izany ho azy. Fanao ny fiangonana moa ny mampitafy akanjo lava ny olona rehetra izay ho atao batisa. Rehefa natsoin'ny pastera hanaraka azy hiditra ao anaty rano ilay tovolahy, melohany anaovan'ny pastera batisa azy dia nahagaga fa norotoroteny devoly tsy hita maso sahala amin'ireny lanin'ny asidra ireny na lanin'ny voalavo ireny ilay akanjo lava nanaovan'ilay tovolahy. Dia nysoloina akanjo hafa indray, dia mbola nirotorotehan'ilay fanaratsy ihany ilay akanjo. Dia hoy pastera Mesmera hoe, tsy voatery anao aniny akanjo iny izy, fa aleo avy dia ataoko batisa amin'izao izy. Tsy nahasakana ny fanaovana batisa azy ny devoly. Ary ny tena nafinaritra dia izao, raha voavantany vita ny batisany dia tena natsiaro olona afaka tanteraka ilay tovolahy, lazainy fa tahaka an'ireny nisy enta-mavesatra ny asorona tao amin'ireny. Dia notantarainy tamin'ny pastera ny fiainany talohany nahavitany batisany, fa efatrahany mifahakeliny izy no nidirany devoly sy nampijaliany, ary nolazainy mihitsy fa ho atao filohan'ny mpamosavy rehetra amin'iny faritra iny. Tena tsy tompony tenany mihitsy izy. Dia nolazainy koa aza fa matetika no misy biby lehibe izay tonga mitroka ny rany amin'ny alina, lavitra ny toerana misy azy, kanefa tsy navelany devoly andeha fiara akory izy, fa ny fiaran'ny pastera ilay nanao batisa azy no fiara voalohany no taingenany. Tonga olona afaka tanteraka ity tovolahy, ary vavy olombelon'ny herin'i Jesosy manafaka izany. Ry mpiara-mianatra amiko, tianomboka fiainana vaovao ianao, ilay Andriamanitra namorona ary namonjy anao irery no afaka manome an'izany ho anao. Rehefa tapa-kevitra ny hafoy ny fomba fiainana taloha ianao, ary te hiaina amin'ny fiainana vaovao araka ireo fahamarinana mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia manasanao izy haneo izany ampahabe maso amin'ny alalan'ny fetezanao ho atao batisa tahaka ny nanaovana batisan'i Jesosy. Ndeha hoentsika mbavaka ny fanapa-kevitra ho raisinao. Rainay izay any an-danitra, misaotra noho ny nanomezanao anay fahalalana mazava avy amin'ny teninao ny amin'ny mazava-dehibe ny batisa, ny fomba tokony hanaovana batisa mitovy amin'izay nanaovana batisanao. Rainay eo, tianomboka fiainana vaovao zahay, reto mpiara-mianatra amiko reto, be dehibe mbola tsy natao batisa kanefa te hiditra amin'izany rano ny batisa izany. Raiso ny fanapa-kevitra izy ireo, omeo hery izy ireo mba hotody soamatsara amin'ny fiainana vaovao tiana izy ireo hiainana. Angatahako eo amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Amen. Mbola tohizantsika amin'ny manaraka ny fianarana mikasika an'io batisa io, satria mbola misy fanontaniana maromaro izay mipetraka mahakasika an'izany manitikitika ny saintsika mpiaino. Fa mifarana eo aloha ny androany a, manao mandra-peona vetivety ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantso. Fidio hatrany ny lalan'Andriamanitra.
finoana. Ny teninao riray milazatra izay fa zay minosy atao patisano isany ireo zay hovonjena. Divunilanitra kampidinana ilay fanahy masina ananatra fanipatisan'olalana matanteraka ny fama ilay onjany fanantenana atisatokana no andalovana toniany Jeso arak'izay vosoratra ohatra ateraka indray amrano fanay ka tsanganindray oaminy fiainambaova iainambaova fanipatisan'olalana matanteraka ny famarinana rehetra atolotroana ny tenako iza Jeso iana no manana ny fiainana mandrakiza Jeho tako talo ilazako avoko fa anio de adi fiaina vavao miaraka amina mibebaka wandriama tsoaiana fatiana ovontsena mba ho zanaka mba ho zanaka Adventist World Radio The Voice of Hope Radio Femini Fanantenana Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany. awr.org na feofanantenana.org